Falmaraba tsika rehetra mpanaraka ny fandarana sarobidy amin'ny fahasalamana indray. Ho an'ny androany dia ny fampiasana ny fanafody antsoina hoe corticoïde, izay fanafody tena fampiasan'ny be sy ny maro sady takatry ny fahefan'ny vidiny rehetra. Io indray no entina amintsika. Inona maro ny ity fanafody tia? Inona ihany koa ny mety loza mety ho aterany raha toa ka tsy voafehy na tsy ajainy marary ny fatra sy ny fomba fampiasana azy? Ary ao ary ny fanazavan'ny mpitsabo mahakasika ity fanafody ity. Fanafody saika ampiasaina amin'ny karazana aretina rehetra ny corticoïde. Mampiasa io karazana fanafody io avokoa ny 70% ny marary voan'ny rhumatisme inflammatoire chronique. Fa inona marina moa ny corticoïde ary ahoana amin'ny androany? Izy io mantsy dia fanafody anti-inflammatoire, anti-inflammatoire stéroïdien, izay moa ny tena filaza azy. Raha jerena kely ny tantaran'io fanafody io dia ny tena marina dia ny vatantsika olombelona dia mamokatra hormone izay antsoina hoe cortisol, izay ilain'ny vatana amin'ny fiequilibrena ny fomba fiasan'ny vatana. Taty aoriana nefa dia hitan'ny manam-pahaizana fa raha rehefa avo ny to an'io cortisol io dia lasa fanafody izy, dia mitsabo aretina maro. Dia namorona amin'izay ny manam-pahaizana da teorina misyntetize, zany hoe namorona tany amin'ny laboratoara ny fanafody derivean'ny cortisol io, dia nahatonga an'ilay hoe corticoïde. Izy io teneniko anareo teo hoe ilaina be amin'ny fitsaboana ny aretina maro, tsy voatery aty amin'ny rheumatologie ihany fa na ny any amin'ny pneumologie, izany hoe ireo dokotera mpitsabon'ny aretin'ny tratra ohatra, dia mampiasa corticoïde hitsaboana ny aretina asma ohatra. Ry zareo any amin'ny dermatologie, izany hoe mpitsabo hoditra, dia mampiasa ny corticoïde io koa hitsaboana karazana aretin-koditra maro. Mahomby sy afaka vidiny rehetra ny corticoïde. Maro anefa ny vokatra tsy mety aterany raha toa ka tsy hainy marary ny fihinanana azy. Anisan'ireo aretina mety aterak' izay tsy fahaizana ny fampiasana sy ny fihinanana ny corticoïde izay ny diabeta sy ny fiakaran'ny tosidra. Manahirana nefa ny fanafody io satria fanafody tena tsara, tena efikasy, nefa mora vidy sy accessible tsara eto Madagasikara. Ny olana be nefany dia be effet secondaire be koa ireo fanafody io, izany hoe raha tsy hay tsara ny mampiasa azy sy ny fomba fihinanana azy dia mety vokatra ratsy be dia be no ateraka io fanafody io, satria mety miteraka diabeta io fanafody io, ny fihinanana anazy mandritra fotoana ela, mety miteraka hypertension artérielle, mety miteraka infection sévère, izany hoe infection tena grave, mety miteraka aty amin'ny rheumatologie, mety miteraka ostéoporose, izany hoe lasa fragile be ilay taolana dia mora tapaka. Ohatra fotsiny ireo fa be dia be no effet secondaire hafa mety hitranga vokatra ilay fihinanana ny corticoïde io raha tsy arahana tsara ny toromarika. Mety hitarika hatramin'ny fahafatesan'ny marary ny fihinanana corticoïde raha toa ka hajanona tampoka ny fihinanana azy. Raha nihinana ny fanafody io nandritra ny fotoana ela ny marary anankiray ka manajanona n'io tampoka, izany hoe nihinana izy androany nandritra ny 3 volana izy na 5 volana izy nihinana n'ilay fanafody, dia avy eo najanony tampoka ilay izy, na nisy dokotera nanoro hevitra anazy, na nisy mpiaramonina nanoro hevitra anazy hoe tsy ilai ny fanafody io, na maheno an'izao émission kora zany hoe aika be effet secondaire be ty fanafody io andreo marary mihinana, dia tonga dia décidé anajanona tanteraka tampoka ny fanafody io, dia iny fanajanona tampoka iny koa dia mety miteraka zava-doza, mety tonga hatrany amin'ny fahafatesana mihitsy ary. Ka izay ilay teneniko hoe mila fitandremana ilay izy.
Raha toa ka tsy maintsy mihinana kortikoida ny marary iray, mila manaraka antsaka ny siandavany ny fatra sy ny torohevitry ny mpitsabo izy, hialana amin'ny loza mety aterany. Voalohany torohevitra dia hoe mila sura tsara ny dokotera fa tena ilaina ny fihinanana ny kortikoida, izay aloha voalohany. Faharoa, rehefa fantatra fa tena ilaina, tsy maintsy mihinana an'ilay kortikoida ianao ho an'ny traitement an'ilay aretinao, dia tsy maintsy manao contrôle matetika any amin'ny dokotera ianao. Tsy mahazo manaonao foana mihitsiny. Mety misy fotoana ohatra ny hoe ka ny dokoterako any Antananarivo nefa izaho dia mananjary mipetraka. Tsy manam-bola atao firy hiaka midina eo aho, tsy olan'izany fa mila ny mananjary, mila ny amin'ilay toerana misy anao, misy dokotera, mifandray amin'ilay dokotera spesialista anao aty Antananarivo a, dia faneraserao foana amin'ny alalan'ny telefony na amin'ny alalan'ny mailaka hoe izao indray ny zava-mitranga dia inona ny tokony atao. Kontrôla koa izany dia tsy maintsy atao a mandritra ny fihinanana fanafody. Fahatelo, tsy mahazo manajanona tampoka ny fanafody io fa raha ohatra ny hoe sitrany ianao na hoe stable ilay aretinao ka tsy ilaina intsony ilay fanafody dia ahena tsikelikely. Dia efa misy tena sary mihitsy moa izany efa apetraka hoe ohatrany ahoana ny fomba fanenana ny fanafody, dia mila arahana tsara ireny. Misy mantsy ny marary na koa ilay dokotera tsy re voaresin'ilay marary lahatra hoe izany dokotera tena mijaly be amin'ny fanafody io izany izao dia manaiky lembenana fa misoa an'ilay marary moa ny tanjona dia tsy maintsy a arahana tsara ilay règle. Dia ho an'ireo marary a mila mihinana kortikoida dia tokony manao exercice fizika foana izy ireo. Ilay exercice fizika nefany a dia tsy ilay fanatanjahantena mitondra mipatapoix. Ohatra ny hoe tsy andeha hanao artériophilie a, tsy andeha hanao musculation ery amin'ny 416 fa le fanatanjahantena izay mampiasa vatana. Ny tsotra indrindra dia mifandehana tongotra. Mifandehana tongotra eo amin'ny 30 na 50 minitra eo eo isan'andro. Raha toa ka maherin'ny 3 volana ny fihinanan'ny marary ny kortikoida, mitaky fanarahana fomba fisakafoana manokana izany. Anisan'ny vadiana ohatra ny fihinanana sira sy ny maro hafa. Fa ireo olona hihinana an'ilay fanafody a izay maharitra mihoatra ny 3 mois avec miaraka amina dose panafody hoe kortikoida mihoatra na mitovy lanja amin'ny 7.5 miligramma isan'andro dia tsy maintsy misy régime marahana. Io izany dia tena tsisy adihevitra, tena tsy misy hoy ihany aho tsy misy adihevitra. Voalohany, tsy mila sira mihitsy, na sira masaka io, na sira manta io, na sira tany io, na sirana régime io. Misy mantsy any amin'ny mpivarotra sasany any hoe misy sel de régime ity, sira tany azo ampiasaina. Tsy azo atao tompoko izany, mety hanimbanao izany. Dia mazava ho azy a misy sakafo tena aza hohanina tsony fa tsisy sira. Ohatra ilay haricot vert teo nanandramana ianareo hoe andrafy totokoa ohatra izany, ireny izany a tsy telona mihitsy raha tsisy sira. Ary mandritra ny traitement dia tsy mahazo mihina tsira. Raha vao mihina tsira ianao ka mihinana an'ilay kortikoida dia tadidio fa ao anatin'ny ray volana farafahaelany a mibinabina ianao a miakatra amin'ny tension anao. Lafarinina ireny koa dia tsy tsara hohanina satria miaraka amin'ny kortikoida dia mampatavy. Dia ny paty a, ny mofo a, ny gâteau a, ireo moa izany tsy dia tsara loatra ireny. Ireto kosa indray ny sakafo tokony hohanina sy ny fihetsika tokony atao ho an'ny marary mihinana kortikoida mihoatra ny 3 volana. Tsy nakanina ve izany izay dokotera fa haricot vert tsisy sira ahoana ny fomba hiteloman' azy? Manaiky an'izany a dia ovaina zavatra hafa mba hampatsiritsiro ny sakafo. Ny vinaigra azo ampiasaina, ny episy azo ampiasaina, voasary makirana azo ampiasaina, ny siramamy.
Ny siramamy a dia azo hoanina fa ferana. Ahena mihitsy ny ary raha azo atao. Ohatra ny hoe rehefa misakafo maraina dia dite na ronono dia siramamy roa sotro be na atao ao. Ireny izany efa tsy mety intsony fa atao kelikely ohatra ny hoe araka ny sotro kely isan'andro. Tsy hihinana gâteau isan'andro, tsy hihinana bonbon isan'andro. Ireny izany tsy mety. Misy olona nefa efa zatra mihinana mofo rehefa maraina. Hoe zany sakafo maraina tsy dia mihinam-bary loatra izy fa mofo mahazatra anazy a. Dia efa misy mpivarotra, misy boulangerie amin'izao mivarotra biscotte sans sel, pain sans sel. Dia ireny izany ilay hohanina, ireny izany mofo hohanina. Ny sakafo tokony hohanina ihany koa dia sakafo somary betsaka proteine. Izany hoe ny hena, ny atody a, ny voamaina. Ireny izany tsara hohanina. Dia tokony a mihinana sakafo be calcium. Tsaratsara kokoa ary aleony tonga dia manome calcium an'ilay marary. Toy izay ilay miconseille anazy hoe mihinana ronono a, mihinana yaourt. Satria raha raisina ohatra fotsiny izao hoe ny calcium irain'ny vatana isan'andro tokony eo amin'ny 1 gramme eo, 1000 milligramme. Raha vadika hoe ronono sy yaourt izany a dia mila mihinana yaourt eo amin'ny 3 telopao isan'andro eo a. Dia mila mihinana ronono roa vera eo, tsy tankatry ny malagasy izany. Dia aleo a tonga dia hoe calcium nampiasaina. Dia tokony hihinana vitamine D ihany koa. Matetika moa ny calcium sy ny vitamine D a tonga dia atsofokontsika ao anaty tonga dia ao anaty fanafody anankiray izany. Ohatra misy hoe calcium sy vitamine D izany tonga dia mitambatra. Dia aleo mihinana hoe comprimé iraina roa isan'andro fotsiny a. Dia azo antoka amin'izay fa tratra le fatra ilaina. Toy izay le hoe mihinan-kinan-javatra eny dia avy eo lasa tapaka ny hazon-damosina, avy eo na tapaka ny fety, eo vao hoe fanamina ary ity. Mifarana eto indray ny fiarahantsika ho an'ny androany. Ankasitrahana hatrany ianao tsy misaraka aminay ato anatin'ity fandaharantsika ity. Torohevitra vaovao sy lohahevitra hafa mihitsy indray no entina aminao amin'ny herinandro avy io. Mandray-pitafy indray ary.